Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 24 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 25 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Vinavinaina ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja manomboka anio alakamisy 23 aprily alina hatramin'ny sabotsy 25 aprily atoandro. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamiavin'ny alon-drano eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjam-pena herin'ny ranomasina. Avo ny onja, andinina ny 2 metatra, fa tombanana hatratra 2,5 metatra indraindray manakaiky ny tanjona bobaomby. Tanjona angotra hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, tombanana hatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana, amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Haherin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Tanjo Vohimenatra mitanjona Angaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Hahery ny ranomasina noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany mitanjona vilan'andro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiodina avy andrefana izany ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahoana mitsitokotoko. Mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray ny manakaiky an'Analalava ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, tombanana hanorana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny, izay mety harahin-kotroka ny alina, ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja adinina ny 1 metatra ny manakaiky ny tanjona Bobaomby, ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.